Hainao koa io tsy manam-pinoa sady io tsy nahazo invitation amy anniversaire Mata tety. Ia ty nahazo invitation? Fa ty longo Matata zao mare. Patsipatsingo raha toy. Oh, mihina koa lity. Oh, raha tsy hainao koa andro ty Ramadan io mihina eo. Tako io musulman. Ino vilany io? Zaho vao velominao. Zao lity, tsy mamelo anao fa andro ty Ramadan tokony tsy hihina e. Tsy manam-pinoa fa io. La manam-pinoa zaho manofo. Voa lasanao. Ah, mosare zao. Ayo gny raha misy raha agny. Ah, atoa, tavagn'aiko tsao fa maty mosary gny aiko. Tsy haiko raha mata. Ah, salama, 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 lity. salama anao Salama baka hoe. sao lalindalina. Eh, Ao mipetrapetrara salama. Menaja Ao anao. mipetrapetrara to seza. Eh. Mihina fa baina zao. Eh, mihatsika zany fa zao koa lafa avy aminay tsisy mihina. Ah, tena soa ny fihinana ato mahavintsy. Sakafonay ato soa naho. Ah, isaora bevata koa lity ah, nandray ahy sy nisalasala, tena mahavintsy koa. Baina, ino mba raha misary gaigy? Raranao zao tsy hila fa ramadan zao andro ty. Nefa olo restaurant, tapako lohanao. Hainao e, la zao tsy nanary zoky be matata fa tsy tainy lohanao. Tapako vata lohanao sady. Lohan'olo zao Faka koa. vazavazanao. Ah, ka janona koa mesinao ty lahy ty koa laha mahazo olo enao manao koa. Voana tsa, Io fa zoky be voana matata tsa. manana tsa. Tsy marina zao lity. Hainao koa io tsy manam-pinoa sady io tsy nahazo invitation amy anniversaire Mata tety. Ia ty nahazo invitation? Fa ty Ambany longo mesinao matata ty. zao mare. Olobe koa rabe ty. Patsipatsingo raha toy. Ambany meso ty. Salam alaikum. Salama alaikum lity. Salam alaikum. Oh, bismillah bismillah Avy koa. aminao eto androany. Ah, tonga koa lity. Haiko li anao fa hifona amiko. Ndao mipetsara mangala seza. Zaho tsy hifonafona fahatany aminao zao mahazo iha androany. Oh, na zaho koa lity manahaka anao. Ah, tena mitovy raha ataontsika. Zaho tsy mifonafona fahatany zao surtout ia vavanao lava eo Eka tsy vavako toy hifona lava. la maty Eka. avao. Fa Ka iha. sosonao mipiriky ty manao Anava-drano maly koa. koa io fa Nahazo invitation mitombo. zao amin'ny anniversaire zoky be matata io. Ka tsy nahazo va? Tokony hahazo koa iha. Satria matata, olo soa, olo manitsy, sady Nahazo koa manjary lity olo. Misaora Zanahary, sondrokinao mipiriky ty. Laha ny olo raty matata, tsy nahazo invitation Marina vavanao. lity. Salama Salama wa. tompoko ô. Faly miarahaba anao zoky be matata. Eka, marihiko moa fa tsy eto an-toerana zoky be matata. A La Réunion any amintsika mivola henaniky izao. Zoky be matata io anisan'olo manampy olo. Fa nanday zoe re tan-Toliara eto. Fa misy fanampiana ataony avao mpia- mpampiala cours. Ka ino moa ty tsy hahafaly ahy. Faly aho zoky be fa anniversaire anao njonky. Zahay groupe vidéo comédie Toliara MTB. Faly miarahaba anao fa anniversaire anao androany. Manova fety sambatsy ho tahin-janahary. Mba ho ela velo iha na misy olombelo ta hamono anao any. Tsy atako lava ty resaky fa ingo rasta hanohy azy hamoaky ty resany koa efa sa manao akory. Ndao arahitsika ty resany. Ndao rasta. Zao avao teziko be matata. Tohizo. Joyeux anniversaire iha. Olo soa iha. Olo manitsy. Ka izao tsy tiako volany. Na ramadan ny andro. Zaho fa hainao fa misy lekany. Atorao bakao ty efa hilako. Olo tia manampy olo iha. Hitako efa nanday zoera iaby. Ty resaky tsy halava matata. Joyeux anniversaire e.